bokin'i Joba. Joba toko fahefatra dia ny andininy fahenina. Tsy izao va no tahotrao, tokinao, fanantenanao sy fahitsian'ny lalanao? Masìna ianao. Tsarovy fa iza moa no very tsy nanan-tsiny, ary taiza no nisy olo-marina naringana? Aleloia! Tsy izao va no tahotrao, tokinao, fanantenanao sy fahitsian'ny lalanao? Tesalonianina voalohany toko fahadimy dia vakintsika manomboka amin'ny andininy faha 17. Izao ny vakin'ny teny ary. Mivavaha ka aza mitsahatra. Aleloia! Manambara ny fahatsapany ireto sakaizan'i Joba ireto, Elifaza Temanita. Niteny tamin'i Joba izy. Asa na nandoka an'i Joba ve izy sa ve mba milaza ny zavatra hitany? Fa hoy izy manao hoe, Tsy izao va no tahotrao, tokinao, fanantenan'ny lalanao sy fahitsian'ny lalanao? Ny dikanteny protestanta dia izao mivaky an'io teny io hoe, Tsy ny fivavahanao va no tokinao, fanantenanao, fahitsian'ny lalanao? Hoy aho aminao, ry zanak'Andriamanitra ô, tsy ny fivavahanao va no tokinao? Aleloia! Re, raha ohatra ka tena tokinao le vavaka dia tena handeha mihitsy le vavaka satria ao mihitsy le fanantenanao, ao mihitsy le fahatokianao an'Andriamanitra, ao amin'ny vavaka ihany. Manaova alelo mafy be ianao raha mahafaly anao izany. Vavaka ihany. Sakaizan'i Joba dia nahita azy mihitsy hoe tena ilay fivavahan'i Joba mihitsy no tokony. Io mihitsy ny fanantenana, ary io mahatonga azy olo-marina, olona matahotra an'Andriamanitra, olona mifady ny ratsy rehetra. Ilay fivavahan'i Joba no toko ho azy. Ary hoy aminao Zanak'Andriamanitra hoe, Tsy ny fivavahanao va no tokonao? Raha mivavaka ny tokonao dia tsy hivavabavaka ianao, tsy handany andro ianao, fa hoy aho aminao Zanak'Andriamanitra, tena ho mamy aminao mihitsy ilay mivavaka. Manaova alelo mafy be ianao raha mahafaly anao izany. Aleloia! Ao amin'ny fivavahana. Ao ihany ny antsika rahalahy sy anabavy ao. Aleloia! Nisy ramatoa be anankiray tany amin'ny faritr'i Vavatenina. Te hihinana letchi ramatoa be dia niakatra teny ambony teny. Solifatra tampoka ny tongony dia nianjera taty ambany izy dia tapaka ny tongony. Dia soa ihany fa nisy fitoriana filazantsara teo amin'ny tanàna. Mafimafy ny alelotsika any aminy. Nisy fitoriana filazantsara dia nandre izy, izay marary tongava eto. Dia mba nanatona izy. Dia nanontany azy ny mpanompon'Andriamanitra, Hono hoa bebe, mino ve ianao fa tena mahay manasitrana anao Andriamanitra? Ah, dia tsisy, tsisy azoko atao intsony anaka ao sisa fa ao amin'ny vavaka ihany sisa ny toky sy fanantenana. Manaova aleo mampino ny voninahitr'Andriamanitra ny amin'izany. Vavaka ihany hozy izy, matoky an'Andriamanitra ao fa hivavaka tsika ao izy. Aleloia! Ka ny olona moa rehefa antitra tsy mitohy intsony ny taolana. Fa amin'Andriamanitra tsisy tsy hay atao rahalahy sy anabavy. Andriamanitra mpanao fahagagana Andriamanitra rahalahy sy anabavy ô! Hoy aho aminao zanak'Andriamanitra, hoy ny devoly aminao tsy hisy hevitra intsony amin'ny fiainanao. Izay no izy ny aminao. Manàna finoana amin'Andriamanitra hay atao ny zavatra rehetra. Mivavahana ramatoa be isaorana an'Andriamanitra fa nitohy soamantsara ny taolana salama soamantsara izy. Aleloia! Ka hoy aho aminao manao hoe ndao tsika hivavaka foana rahalahy sy anabavy ô. Na mbola ho ela na mbola ho haingana ny valim-bavaka mbola tsy azonao dia izao ihany no izy e, aoka hitohy hivavaka ianao fa ao amin'ny vavaka ihany no tokintsika, tokinao io, tokiko io, tokintsika io, tokin'i Jesosy mamonjy, vavaka ihany rahalahy sy anabavy ô. Manaova lelomafy be ianao voninahitr'Andriamanitra ny amin'izany. Tany amin'ny tany anankiray, tany Sosana, tamin'ny andron'i Asoerosy mpanjaka. Dia hoy Mordekay hoe, Ianao izany anie Estera mitady hiala bala ianao, fa tsy hitanao angaha loza efa mahazo an'i. Jiosy rehetra rehetra io, ialao totra ny miadana be ohatran'ny mpanjaka toa tsisy ahiana. Ianao anie raha miala bala ianao, Andriamanitra mety hahita famonjena hafa ho an'ny Jiosy fa ianao sy ny fianakavian-drainao tsy ho afa-maina e. Eny ary hozy Estera, tsy maninona fa hivavaka sy hifady hanina. Aleloia! Mba ho fanavotana ny Jiosy rehetra, vavaka ihany rahalahy sy anabavy ô. Fa zao no izy hoy Estera manao hoe, zao anie, zao anie no izy Mordekay, ao anie mbola tsy azo idirana ao an-tranon'ny mpanjaka ao fa fotoana mbola tsy azo idirana izao fa hiditra ao an-tranon'ny mpanjaka aho hozy izy fa ho famonjena ny Jiosy rehetra rehetra ka na raha miditra ao aho, raha tahiny maty moa dia maty, raha tahiny ka velona dia velona, dia izao no izy ahy hivavaka sy hifady hanintsika. Aleloia! Tsofoka tao an-tranon'ny mpanjaka Estera, dia notendrena tamin'ny tehim-bolamena izy. Vao niditra fotsiny izy, satria olom-bavaka i Estera. Vao niditra tao amin'ny tranon'ny mpanjaka fotsiny, dia notondroin'ny mpanjaka tamin'ny tehim-bolamena izy, Inona no tianao, ry vadin'ny mpanjaka io? Angatao izay tianao, fa homena anao na dia antsasaky ny fanjakana aza. Manaova aleloia mafy be anao, voninahitr'Andriamanitra no izy. Tsy aiza no nazahoany an'izany fa tao amin'ilay vavaka. Io mihitsy ny fanantenana, tsisy solution afa-tsy vavaka. Aleloia! Vavaka Estera, isaorana an'Andriamanitra fa avotra soamantsara ny Jiosy rehetra. Aleloia! Ao amin'ilay vavaka ihany rahalahy sy anabavy ô, mivavaka aza mitsahatra hoy ny tenin'Andriamanitra. Aleloia! Ary mba fantatrao ve Jesosy? Jesosy vavaka any an-tany foana, mandra-paharain'ny andro, vavaka. Modely ho antsika rahalahy sy anabavy Jesosy. Vavaka. Andro mahory anie izao andro izao e. Andro sarotra anie izao andro izao e. Andro mampidi-doza anie izao andro izao e. Ry Jesosy mamonjy ô, vavaka ihany ny tokintsika. Aleloia! Aoka tena olom-bavaka ianao. Aleloia! Eny hoe indraindray mandefa ho any fa ho any fotsiny io vavaka io indraindray dia tsy azahoan'ny olona tombony, tsy azahoan'ny olona fahafinaretana, tsy ahafahan'ny olona miresaka amin'Andriamanitra e. Raha misy olona mivavaka, humm, humm, Jesosy ô, humm. Dia mikitikitika telephone eny. Humm. Fa ny Jakoba toko faha-5 16, Ny vavaka mahomby ataon'olo-marina amin-kafanam-po dia mandaitra tokoa. Ataovy vavaka mandaitra ny vavaka ataonao rahalahy sy anabavy ô. Aleloia! Vavaka amin-kafanam-po. Ekena fa tamin'ny andron'ny lalàna dia nisy an'ilay vehivavy anankiray antsoina hoe Ana. Bitsibitsika izy dia hoy i Ely mpisorona hoe, Mamy divay vao maraina koa angamba ramatoa ty ka. Mamy divay vao maraina koa angamba ramatoa ty, hozy i Ely mpisorona. Izay hoe mivava mihetsiketsika sady tsy tsy miteny tsy mivolana. Tamin'ny andron'ny lalàna dia mivavaka anakam-po ny olona, fa amin'ny andron'ny fahasoavana, mivavaha amin-kafanam-po rahalahy sy anabavy ô! Raha tianao hahazo valim-bavaka, andao hivavaka amin-kafanam-po. Raha tianao hivaha ny problema, andao hivavaka amin-kafanam-po. Raha tianao hahazo fitahiana, andao hivavaka amin-kafanam-po. Raha tianao ho afaka amin'ny fahotana, ho afaka amin'ny fakam-panahy, raha tianao ny handresy, andao hivavaka amin-kafanam-po, fa izany no mandaitra rahalahy sy anabavy ô! Vavaka mahomby ataon'olo-marina amin-kafanam-po dia mandaitra tokoa. Manaova lelo mafy be ianao raha mahafaly anao izany. Haleloia! Zanak'Andriamanitra ô, andro farany izao, ilaintsika mirehatra mivavaka. Mangataha mihitsy amin'Andriamanitra hoe, Andriamanitra ô, omeo ahy ny fanahin'ny fitiavam-bavaka. Ny famakianao Baiboly be dia be tsy mahasolo ny fitiavam-bavaka izany. Ny fandehananao mitory teny tsy mahasolo ny vavaka izany. Ny fanaovanao asan'Andriamanitra be dia be tsy mahasolo vavaka izany. Fa vavaka ihany no tokintsika. Ao mihitsy ilay herin'Andriamanitra. Haleloia! Jakoba dia nivavaka mandra-parain'ny andro satria hita mihitsy fa ao no misy an'ilay fitahian'Andriamanitra. Ka hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny faraparany ao milaza izy manao hoe, Dia nitaha azy teo izy. Vavaka Jakoba mba hilaminan'ny problème. Aleloia! Tondra fitahiana ho anao le vavaka rahalahy sy anabavy. Mahagaga mihitsy fa tsy tia vavaka ny olona, ary kristiana maro na dia miditra am-piangonana aza, tsy vonona hivavaka, tsy vonona hifanerasera amin'Andriamanitra, tsy vonona hiresaka amin'Andriamanitra. Fa ianao kosa ry zanak'Andriamanitra ô, hoy aho aminao manao, enga anie mbola ho tokinao ny vavaka rahalahy sy anabavy, mbola ho maminao mihitsy anie ilay mivavaka. Aleloia! Izay anie ny maha Jesosy mamonjy an'i Jesosy mamonjy e! Manana fanahin'ny fitiavam-bavaka. Ka hoy izy ny olona maneho ny Jesosy mamonjy koa dia vavaka foana, vavaka foana, vavaka foana. Fotoam-bavaka maraina, fivoriana, alahady maraina, alahady hariva. Eny e, vavaka ihany ny an'i Jesosy mamonjy. Aleloia! Hatrety ambonin'ny tany ka hatrany an-danitra Jesosy a, dia mbola mivavaka mifona ho amin'ny mpanota. Isaia toko faha-53 andininy faha-12, Jesosy mifona ho amin'ny mpanota eo an-tanan-kavanan'Andriamanitra. Ka raha Jesosy aza mivavaka ety an-tany ka hatrany an-danitra, mainka antsika fa mpanara-dia an'i Jesosy e! Mivavaka foana tsika. Aoka tsy ho ambakan'ny silamo ianao. Silamo dia mivavaka in-dimy isan'andro. Fantatrao ny cinq piliers de l'islam? Cinq piliers. Vavaka in-dimy isan'andro. Tafiditra iray amin'izay. Izay andry anankidimy izay an, vavaka in-dimy isan'andro. Ankoatra ny hoe tsy misy mankany La Mecque. Aiza hoe isika kristiana? Enga anie mba omen'ny Tompo fanahy ity vavaka tsika rahalahy sy anabavy ao. Aleloia! Aleloia! Vavaka! Vavaka! Tsy hiala amin'ny vavaka mihitsy. Resy lahatra mihitsy ny sakaizan'i Joba amin'ny hoe, ah, tena ao mihitsy Joba ilay fanantenanao a! Tena ao mihitsy ilay fahitsian'ny lalanao a! Tena ao mihitsy ilay tokinao a! Hoy aho aminao maneho mamy aminao anie ny vavaka rahalahy sy anabavy ao. Manao valiny mafy be nao voninahitr' Andriamanitra ny amin'izany. Ka raha hivavaka tsika dia izao ary no izy, manana fanantenana, manana toky an'Andriamanitra fa tsy mivavabavaka tsika raha mivavaka fa Andriamanitra mpihaino vavaka sady mpamaly vavaka Andriamanitra rahalahy sy anabavy ô. Vavaka ary tsika amin'izao fotoana izao, mety mandalo zava-tsarotra mihitsy angamba ianao, Tsy misy mahalala izany. Jesosy mahafantatra ny problème-nao. Fantany io zava-miafin'ny fonao io. Ianao mandalo zava-tsarotra io. Ianao mandalo problème tena saro-bahana io. Ianao tena mandalo aretina io. Hitan'i Jesosy ianao. Mivavaha àry fa vonona hamaly ny vavaka izay ataonao Jesosy. Vavaka antsika amin'izao fotoana izao. Hoy ny Tenin'Andriamanitra hoe mivavaha ka aza mijahatra. Tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ny olona. Ka tsy reraka. Mivavaha, mangataha mihitsy amin'Andriamanitra hoe, Andriamanitra ô, mitady hatoritory aho zany, mitady hangatsiaka aho zany, mitady tsy hahita vavaka atao aho zany, mivavaha ao amin'ny Fanahy Masina rahalahy sy anabavy ô. Fanahy Masina mamonjy anao amin'ny fahalemenao. Indraindray nge tsy hitanao ny vavaka tokony atao e. Indraindray ianao tena lany bala sa lany morse. Tsy hita intsony ilay tolom-bavaka. Fa zao. Vavaho amin'ny Fanahy Masina dia ny Fanahy Masina mamonjy anao amin'ny fahalemena. Tonga dia omen'ny Fanahy Masina anao mihitsy hoe ity indray no entina am-bavaka, ity indray no entina am-bavaka, ilay zavatra ohatr'izao indray no entina am-bavaka, dia tsy lany vavaka mihitsy ianao fa ho mamy aminao anie ny mivavaka ry Jesosy mamonjy ô. Vavaka ary tsika amin'izao fotoana izao, tsangantsika hivavaka. Hetsika am-bavaka ny problemanao mba hivaha, omen'Andriamanitra valim-bavaka ianao vahaolana, ka raha marary ianao dia. Andriamanitra ny hanasitrana anao takio amin'Andriamanitra dia kapoka tamin'i Jesosy mbola tsy miova vavaka tsika dia handresy ve enao dia ho afaka amin'ny fahotana ve enao dia hiova ve ny fiainanao vavaka ihany zanak'Andriamanitra ô tsy misy mahasolo ny vavaka vavaka ihany io ny loharanon-kery ka mangataha amin'Andriamanitra ianao hoe Jesosy ô meo ahy ny fanahin'ny fitiavanao.